Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Na dia hitsodasy aza dia valim-bavaka. Izay indray havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Misy ilay vazovazon'ny tanora hoe ity ny entanana farana dia ity ny tonga. Izany hoe misy fahadisom-panantenana ao manoloana ny ataka izay natao. Ary tahaka izany mihitsy koa tsika indraindray eo amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Misy zavatra izay angatahantsika amin'Andriamanitra kanefa rehefa tonga ilay izy, dia hoe ity ve ilay valim-bavaka, ity ve no azoko, ity ve no mba nomen'Andriamanitra, dia eo tsika fa dia ketraka eo aza taitra. Satria raha mijerintsika ny tantarany ny fidianan'i Jesosy ny mpianatra 72 lahy izay voasoratra any amin'ny Lioka toko fahaenina, manomboka ny 5:40 dia hita eo tena nivavaka Jesosy Kristy, tena nangataka tolontsaina tamin'Andriamanitra izy, naharitra nandritra ny vavaka izy tamin'iny alina iny, dia nipitso marainan'iny izy dia nifidy ny mpianatra 72 lahy. Ary ho vavaka Jesosy dia tafiditra tao anatin'ilay prosesus ny fifidianan'ny mpianatra mihitsy, izany hoe tena nangataka tamin'Andriamanitra izy omeo mpianatra 72 lahy. Dia tena nahazo izy. Ary raha maolombelona zao dia hoe tena vavaka, tena mahery be mihitsy izany, tonga dia olona 72 lahy tsisy amadika mihitsy izany ny tokony ho azony teo. Fa naninona rehefa tonga ilay 72 lahy dia nisy anankiray tao izay antsoina hoe Judasy Iskariota ilay tonga namadika. Tafiditra tao koa Judasy, valim-bavaka ihany koa izany, na dia Judasy aza teo anatrehan'izany. Dia raha maolombelona izy dia hoe fa maninona ny ampidirin'Andriamanitra tao anisan'ny valim-bavaka tao io olo nefa io olo hamadika hamono an'i Jesosy Kristy? Nga tsy fantatr'Andriamanitra ny ho avy? Nga tsy fantatr'Andriamanitra hoe Judasy anie ka hamadika? Maninona ny mbola nampidirina tao anatin'ny valim-bavaka? Fa maninona raha 72 lahy tonga dia tsisy namadika mihitsiny no novidiana? Dia izay mihitsiny ny fampahirezana ho antsika, satria ianao tsy mahalala fa Andriamanitra ny mahalala ny ho avy rehetra, ary ny zavatra rehetra dia miara-miasa aso izay tian'Andriamanitra. Misy programa na dia ny nampidirana ny Judasy tao anatin'io mpianatra 72 io, ary satria Andriamanitra no mitompon'ny tantara sy mahalala ny zavatra rehetrarehetra izy. Dia izany koa eo amin'ny fiainantsika. Rehefa jerevana moa izany ilay tantaran'i Judasy dia inona fa ilay famadian'i Judasy a dia lasa fitaovana ngeza be teo anatrehan'Andriamanitra amonjena izao tontolo izao. Dia tena hoe novonjen'Andriamanitra izao tontolo izao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ka i Judasy izay nanana toetra ratsy, nanana tetitra ratsy hamadika an'i Jesosy fa navadik'Andriamanitra izany, nahodin'Andriamanitra ny tantara, dia lasa tonga famonjena no tao ambadika izany asa ratsy nataon'i Judasy izany. Dia inona ny zavatra tiako ampahirezana anao ao anatin'izany hoe mety misy zavatra tokoa nangatahanao asa, mety hoe asa. Dia rehefa mandeha ilay asa dia tena ozy ianao hoe zao ve Andriamanitra mivalim-bavaka nomeno hafa, tena ohatra ny gidragidra korotana sy ny toy izany, fa aza taitra mihitsy fa Andriamanitra ny mahalala ny ho avy, fa apetra ho aminy fotsiny, akino aminy fotsiny, fa tsy takatry ny saina mihitsy ny fitondran'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny mpanompony. Ny anjaranao dia ny matoky azo fotsiny hoe matoky ianao Andriamanitra fa mahalala ny ho avy rehetra ianao. Marina foana ilay tenin'Andriamanitra any amin'ny Jeremia 5:18, manao hoe izao mahalala ny hevitra izay iverako anareo ho Jehovah, dia hevitra hitondra fiadanana fahatsolosa hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Dia nangataka vady tamin'Andriamanitra ianao dia nahazo falifaly ery ny jorovavolombelona sy ny toy izany hoe tena avy amin'Andriamanitra ity kinanjo, ohatra no mivadika ilay vadinao, ohatra niovy izy, ohatra ny kivy ianao, ketraka ianao hoe inona ary ity. Na ihany koa mety misy zavatra hafa mihitsy, circonstance hafa izay tsy nampozonao mihitsy, fa tafiditra tao anatin'ilay valim-bavaka atao hoe fa ahoana ary ity rafozan-dahako na rafozam-bavako ity no tahaka an'izao. Misy programan'Andriamanitra daholo ao anatin'ireny, ary programam-pamonjena, programam-pamonjena fa aza mba taitra mihitsy. Satria ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Romanina 8:28 dia milaza fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa aso izay tian'Andriamanitra. Be dia be ny tantara anatin'ny soratra masinao izay azo anamarinana an'izany, ny tantaran'i Josefa. Tena hoe nentina hatrany amin'ny fonja, rehefa nandeha vozina aloha vonon'ny rahalany, dia nandeha vozina, dia lasa tany am-ponja, dia ohatrany hoe inona ary izany, ahoana ary izany, nefa mba mivavaka ihany. Fa kinanjo navadik'Andriamanitra ny tantara, satria izay mihitsy io Andriamanitra io manodina ny kodiaran-tsarety io, ary ny ambony dia ataony tonga ambany, ny ambany ataony tonga ambony, izay ny sitrapony rehefa izay ny tiany atao. Dia azo nytanterahana aminao izany fa tsy mamaritra mihitsy ny ho avinao, ny fisian'ny olana izay atrehanao ankehitriny io. Dia te ampahery anao
hoe mety misy zavatra tokoa nangatahnao, eny mety fahafatesana aza, toy zany hoe Andriamanitro, ity fahafatesany ity ve de izao ve de mba valim-bavaka, izao ve de mba fitondranao a, izao ve de mahasoa, izao ve de izao, ka ny fahafatesan'i Jesosy Kristy fotsiny jerevanako, fahafatesan'i Jesosy Kristy any de nitondra famonjena, nitondra zavatra be dia be, mifikira amin'Andriamanitra ry havana fa tsy takatra ny saitsika mihitsy ny lalany, ny fihevitra ozy de tsy fihevitra reo, ary ny lalako de tsy mba lalanareo, ka ao anatin'ny zavatra sarotra zay no raisinao mety ho valim-bavaka mihitsy hoe ohatra hoe to fandavana no azoko tamin'ity asa ity, tamin'ity dosier nikarakaraiko ity, to fandavana ny azoko, dia miteny aminao fa misy planina tsara foana raha matoky azy ianao, satria ny zanany sy ny asan'ny tanany dia adidiny ihany, ary tsara foana ny fitondran'Andriamanitra ny fiainantsika, ary dia aza taitra mihitsy fa rehefa misy zavatra miseho toy izanao hoe ity zany ilay ohatrany hoe Jodasy, ohatrany zavatra manelingelina, zavatra ohatrany ratsy, zavatra ohatrany tsy mety, kanefa dia zao hoe ity zavatra ity koa azon'Andriamanitra atao fitaovana mba hanandratana ihany aorianao, dia ho hitanao zany fa matoky mino, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra, mahereza ry havana ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.